Efa akaiky ny bac an! Misy karazany roa ny olona an, rehefa hoe haka bac zay, misy an'le bandy bosista be, de misy an'le bandy inona moa androany an? Afaka iray volana? Sa ve? Baka baka? Dia rehefa raikitra amin'izay ny période d'examen an, dia ohatrohatr'izao daholo ny paozin'ilay ankizy eo am-bavahady miandry an'ilay vavahady hisokatra. Kaiza e? Kaiza e? Vonona? Tsy maintsy, tsy maintsy vonona. Fa ny zavatra ao anatin'ny lohan-dry zareo ao a! Philosophie bro c'est fini illimité! Calme là! Alohan'ny hangalana baka dia manaova fiche e! Ohatra hoe asiana anarana eo amin'ny lohany dia voilà le fiche de Tiff, le fiche de Romy, le fiche de Pit! Fa za tavela eo amin'ilay vorombe tsy fihinana. Fa bon euh, zany hoe vao J30 zany dia tokony hoe efa ho tonga saina ianao an, hanao révision fa tsy hanao an'le hoe. Ok, vonona ny haka bac aho. Bon, ndao atomboka amin'ny matematika. Putain, tsisy azoko le matematika. Ary aleo aloha mba alaina sary tony fiche tony dia postine any amizay mba manao révision be. Kay moa misy an'izany histoire zany e! Hum, de toute façon re maty daholo. Bon, zay zany conclusion finale, tsy maninona dia tsy hay loatra aza. Kay moa misy philo! J'y vais au talon zany satria tsy mahay ininona amle izy aho. Kay moa za tsisy talon! Bon, matière littéraire tsy maninona aloha ny ahy fa appliquer-ko fotsiny ireny film rehetra sy ny boky efa hitako ireny. Géographie kay moa le. Bon, tsy maninona efa may carte ray dia ampy zay. Mila mamaky ny fiche-ko amizay aho. Fa nankaiza ny fiche-ko e? Rahampitso ny bac. Ny habitude tsy azoko koa amle olona maka bac hatramina seconde, première, quatrième, cinquième hatramin'ny maternelle izy tao an-tranony foana no mianatra fa rehefa hoe haka bac izy dia lasa izy ao KLM makany amin'ny bibliothèque. Dia any izy no mianatra. Ary tadidinareo ve le hoe. Rankizy a! Tamin'izay an, sujet amin'ny bac hono an, euh, inona no atao hoe fahasahiana tamin'ny filozofia? Dia nivalian'ilay ankizy an, hoe izao soratiko izao no atao hoe fahasahiana. Tonga dia 13 sur 20 no azony. Dia malahelo aho ny milaza aminareo fa fake! Satria dia zavatra nalaina tany anaty film iny fa tsy tena nisy. Dia eo amin'ilay hanokatra an'ilay sujet koa no tena suspense be gravy an. Misy karazany roa ilay izy, ilay voalohany an, izay somary rarissime ihany. Dia le faharoa le tsisy hain'lah manoratra afa-tsy le hoe prénom sy nom an'lah fotsiny. Ary ho anareo namana izay tsy mahay anglais mihitsy aloha ny hatramin'izao nefa anie efa akaiky ny bac dia ity ny astuce kely mba hanalana le feuille blanche. Hitan'se, tonga dia mianara tononkira anakiray an, en anglais, dia rehefa anglais an, dia tonga dia le tononkira ihany an, soratina tsirairay par verset, ohatra hoe Talking to the moon an'i Bruno Mars no raisintsika. What does Paul did? I know you're somewhere out there. Who's the dad of Paul? Somewhere far away. Where are he going? I want you back. I want you back. Azoko back io. What is her name? I want you back. Fa za zany hoa mahita hoe reny mpitsarana philo reny ve zany an, ny fitsarany an'le izy hoe hoentiny daholo le feuille an, de rehefa hoentiny le feuille an, de tonga de misy tohatra anakiray lava be eo. Dia tonga dia atsipiny fotsiny iny, dia rehefa tonga ery ambonimbony ery ianao i Fayala dia 15 zay, raha avy eto amin'ny tany eto an, 8 zany ko. Bonne chance daholo anareo rehetra makamaka azon'ny toi io an, zay sur an de inona koa moa zany, ay aza adino mihitsy mi partager an'ilay vidéo dia mi like an'ilay vidéo raha te ho afaka bac ve, ho afaka bac ianao, sur ary e.